Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny talata, 1 jolay 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia, 2 jolay 2025 amin'ny 6 ora maraina. Hahazo vahana ny alon-drano vaventy avy atsimo atsinanana any amin'ny morontsiraka atsimo sy atsinanan'ny Nosy. Hahery ny ranomasina, tombanana ho 3 hatramin'ny 3,5 metatra ny haavon'ny onja. Tombanana hahatratra 4 metatra kosa indraindray manomboka eo Itampolo hatrany Taolagnaro. Rahampitso talata, 1 jolay 2025 maraina ny eo anelanelan'ny Itampolo sy Vohipeno. Tombanana hitatra miandalana any amin'ny morontsirak'i Fitovavy sy Vatovavy izany ny takariva. Ary ny alarobia 2 jolay 2025 maraina be kosa ny eo anelanelan'i Mahanoro sy Tsoanerano Ivongo. Hitatra any amin'ny morontsirak'i Sava izany manomboka ny takariva. Mahazo fampitandremana miloko mavo ny eo anelanelan'ny Itampolo sy Nosy Varika. Ary fampitandremana miloko maitso kosa ny eo anelanelan'ny Nosy Varika sy Vohemar. Entanina ihany koa ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bomba omby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy, andrahona amin'ny tsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny tanjon'ny bomba omby. An'Onjabe na Herin-dranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra manomboka ny atoandro noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro, anorana miatoato. Avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Herin-dranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra indraindray any amin'ny tapany avaratra noho ny alon-drano avy atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana miatoato. Avy atsimo atsinanana ny fitsokan'ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra morontsiraka. An'Ozabe na Herin-dranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra any avaratr'i Farafangana amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Tombanana 2,5 hatramin'ny 3 metatra kosa any an-kafa noho ny alon-drano avy atsimo somary atsimo atsinanana ary hiitatra miandalana any morontsiraka avaratra izany. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 40 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina noho ny andrano avy atsimo. Haavon'ny onja, 3 hatramin'ny 4 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'Ankapoa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tendrony atsimo. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Hahatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra any amin'ny tapany atsimo noho ny andrano avy atsimo atsinanana. Tanjona ankapohatra any amin'ny tanjona vilan'andro. Hanorina tandrifin-drahona ny maraina manakaiky an'i Maintirano. Avy atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava ny maraina. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona mpomba omby. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky an'Analalava sy ny tanjona mpomba omby. Ho avy andrefana kosa ny rivotra ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra.